Manolotra ny arahaba tompoko. Hiha malefaka indray ny varatraza eto Madagasikara na izany na tsy izany aza mety mbola ho hita taratra eny ihany ny orana malefaka any amin'ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny. Etsy ankilan'izay, raha ho amin'ny rahampitso manokana dia hisy tsy fahamarinan-toeran'ny atmosfera. Vokatr'izay indrindra dia miandrandra orana tandrifin-drahona indrindra ny fiafaran'ny tolakandro ho an'ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Tafiditra ao anatin'izay moa ny ilany atsinanan'ny atitany. Ho an'ny faritra manodidina ny faritra be tendrombohitra moa no miandrandra izay orana izay. Raha mahakasika ny maripana indray dia hisy fidinany kely ny maripana ho amin'ny rahampitso sy ny alatsinainy fa hisy fiakara-misongadina kosa amin'ny maripana ambony indrindra amin'ny talata ho avy izao. Ny maripana ambany indrindra moa dia mety mbola hahatsiaro hatsiaka hatrany isika rehefa alina sy ny vao maraina. Vina ny toetry ny andro amin'ny rahampitso raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana malefaka ny any amin'ny manodidina ny Antalaha, Analanjirofo ary Atsinanana. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, miitatra hatrany Alaotra Mangoro sy ny faritra Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana ny faritra hafa. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingahibe Masoandro. Raha ho an'ny tolakandro indray dia hiverina andrahona miandalana, mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany sy ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Mety arahana orana malefaka ihany koa ny any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Raha mahakasika ny maripana dia manodidina eo amin'ny 4 hatramin'ny 31 degre ho an'ny atitany, 17 hatramin'ny 31 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 16 hatramin'ny 33 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa manainga hatramin'ny 35 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any Malaimbandy sy ny atitany ny faritra atsimo andrefana iny. Vinantoetry ny andro amin'ny famaranana ny lalaon'ny Nosy kosa indray. Ny maraina aloha dia saika hibahan-toerana kokoa Ingahibe Masoandro. Raha ho an'ny tolakandro indray dia hiverina andrahona tsikelikely, mety arahana orana tandrifin-drahona izay amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Ny maripana dia manodidina eo amin'ny 12 hatramin'ny 21 degre eo. Ny rivotra kosa ho avy atsimo atsinanana amin'ny maraina ka manodidina eo amin'ny 10 hatramin'ny 15 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana somary atsimo atsinanana kosa ny tolakandro ka eo amin'ny 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ny vinantoetry ny andro ny alatsinainy ary no anizantsika ny fiarahana dia mety hahazo orana malefaka ny any amin'iny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, ny ilany atsinanan'ny atitany mihazo amin'ny faritra Alaotra Mangoro sy amin'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Mety arahana erikerika manify, indrindra ny vao maraina be, ny tendrony atsinanan'ny Analamanga sy ny tapany atsimo ny faritra Alaotra Mangoro, ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingahibe Masoandro. Raha mahakasika ny maripana indray, tsy dia misy fiovana misongadina aloha ny maripana ambany indrindra fa eo amin'ny 4 degre any Vakinankaratra, 12 degre ho any Analamanga ary 13 degre kosa ho an'ny faritr'i Matsiatra Ambony. Ny maripana ambony indrindra dia manodidina eo amin'ny 24 hatramin'ny 31 degre ho an'ny atitany. Ho an'ny maripana morontsiraka atsinanana izao dia saika eo amin'ny 16 hatramin'ny 31 degre ary eo amin'ny 17 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa hafana hatrany amin'ny ankapobeny ny any amin'ny manodidina ny Malaimbandy sy ny atitany ny faritra atsimo andrefana, manainga hatramin'ny 35 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra. Andao hofaranana ny vinantoetry ny andro ny talata ary izay dia saika miha-maina aloha ny ankamaroan'ny faritra maro eto Madagasikara, afa-tsy ny any amin'iny manodidina Sambirano iny ihany no mety ho lalovana orana tandrifin-drahona, indrindra indrindra amin'ny fiafaran'ny tolakandro. Ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 4 hatramin'ny 31 degre hatrany ho an'ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 31 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 15 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Eo amin'ny 35 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any Malaimbandy sy Beroroha. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Izay avy ety amin'ny eto Madagasikara dia mirary faran'ny herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.